Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Basinarifito. Tantara nosoratan'i Clairantine Sylvia. Novelomin'i Tovo. Salohy. I Ainasoa. Tsiry. Ary i Anita. Nandray feo sy nanatontosa. Tovo Andriambilolona. Studio. Ny Prod. Jamary a! Jamary marenina a! Ah! Kay ve mama miantso ahy? Tsy maintsy mitabataba ohatr'izao foana ve zany zany vao haheno ianao e? Maninona tsara? Tenena hoa ma fa za ko any tsa maheno tsara a! Ny antsika mianaka ato ve zany dia tsy mba hisy tsiambaratelo fa dia tsy maintsy iraisana amin'ny mpiray vodirindrina foana e? Ah! Miteny nga nareo zany e! Ataovy mafy anga moa e! Aleo aloha ty hosintomiko miditra aty an-trano fa ho henon'ny olona eto daholo ny resakay mianaka. Ah! Vita i aty! Fa misy inona e? Fa nahoana angaha ny sintomy mamy e? Maheno ahy ve ndry izaho e? Sao dia tokony haterina eny amin'ny tobin'ny moana sy marenina ary ity ndry ity? Mandreraka mihitsy. Maheno tsara aho izao ka! Fa inona ary ny resaka tian'i mama ho resahina amiko e? Izaho ry Mihary a! E! Fantatrao tsara fa tsika mianaka dia olona sahirana. Eh, ka maninona? Le noheverina ho ray niteraka anao aho, efa nikopakelatra ka nanambady tovovavy jejo. Eh, eh. Eh. Avelao any izy ry mama fa aza alefa any tsony ny saina a. Eh, si. Ze hahasoa antsika mianaka ndray izao no banjinina sady raha olona ray no tsy tia, mitotoa koba tavy e. Hay tsapanao ihany izany? Nefa maninona ianao no mivareraka be sady tsy ma tsy mahavaha tena ohatr'izaho? Mba fantatry ndry ve ny antony tsy mba azahoan-dry vady e? Jereo ange ry kala sendra sy ry sy ry lova kely e! Zandrinao firy taona ireny nefa dia efa manambady daholo e! Ary ianao nefa. Ka hita mama. Inona? Iny vadin'i Kasendry iny any efa nijerijery ahy tamin'ny voalohany fa kialany mihitsy no nisisika be e! Ka izy niteny matoa izany nalainy e! Zay anie ny ataoko anao hoe mba ndry mba mba mahavaha-tena ry kala a! Bangoy volo! Borosio ny nify dia aza mihinam-paraky tsony ry ty a! Diovy ny fitafiana e! Ee, ka fantatr'i mama moa le Dede e! Fantatro iny fa fa ahoana? Ka mba nitsikitsiky tamiko le aky iny ka ataoko inona koa hehehe! Nga! Ty izany le tanàna iasako? Humm, somary ambanivohitra ihany aloha le izy e! Fa tena lehibe koa aloha ty hopitaly ty e! Asa raha mba ho ara-dalàna daholo koa ny fitaovana ato na nahoana? Ohatry, ary betsaka ange izany olona marary milahatra eto izany e! Sady toa ohatran'ny tsy misy dokotera miasa mihitsy izany ato afa-tsy iny anankiray mandehandeha iny ihany. Dia iny irery ve izany no dokotera miasa ato e? Hum, aleo rangahy aloha hijery an'izay olona tokony handray ahy ato aho. Hay ity misy olona ity ka. Ah! Dokotera! Tonga soa aloha ianao e! Ie, tratra soa fa misaotra indrindra tompoko a! Salama tsara ve ianao? Ie, salama tsara ka! Ie. Izaho tokoa aloha no filoham-pokontany eto e! Dia izany no nampandreketina ny fandraisana anao? Hay kosa! Ie, dia faly mahafantatra anao koa ary za Andriamatoa Filoham-pokontany a! Ie, za koa torak'izany. Dia faly mandray anao sy mahafantatra anao e! Ie, dia hono hoa raha tsy mahadiso, aiza moa izany ny trano afaka mandray anà sy azoko ivantanana Raprezy e? Ry trano atsinanan'ny hopitaly ry ny trano ipetrahan'ny dokotera e! Izany hoe izay dokotera miasa eto izany e! Dia raha mety aminao dia ndao entina ny fiara dia mba moramora kokoa ny taomana ny entanao izany. Sa ahoana hozy dokotera? Hay, ndao ary e! An! Tsara sady môrimôrina kely kosa le trano Raprezy a! Za anie tsy nitondra afa-tsy fitafiana sy fitaovan-dakozia ihany e! Ee, aza matahotra ianao dokotera f'efa misy fanaka ao a! Reo no natolotry ny fanjakana mba hampiasan'izay dokotera tonga teto mantsy. Hay! Tena milamina kosa izany a! Ie, fa hono hoa dokotera. Ahoana Raprezy? Rahoviana moa izany ny vady aman-janakao no hidina aty raha tsy mahadiso? Mbola tokan-tena aho ry Prezy a! Vao mitady e! Asa ze mba mety ho ahitako ny ho anjarako e! Hum! Nga moa eto an-tanàna misy ankizy vavy tsara tarehy sy bikàna ohatran'i Mirana zanako iny e! Sady efa lasa nanambady daholo ireo ko! Fa hono hoa Président a! Aha, ahoana dokotera? Sao ianao dia mba mahita ankizilahy karamaina hitaona an'ireto entana ireto miditra ao an-trano fa tena mavesatra mihitsy mantsy ireto a! Hay! Tsy maninona re dokotera fa aleo taomintsika mianaka miadana eto ihany reto a! Vitantsika foana ireo e! Hay ve? Ie! Eny ary e! Dia misaotra betsaka izany Raprezy a! Hay ve dada e! Ie, za ihany e! Nanahoana ny dianao tany? Nilamina e! Efa tonga ao le dokotera nitsenaiko ka! Hay! Fa efa voalaminay hatramin'ny entany ao an-tranony aza ko! Roger, fa angaha dia olona tsy manambady aman-janaka izany na mba ohatra hoe manana mpanampiny dia dada indray no ndeha hanampy azy e! Ohatran'ny tsy manambady izy sady tsy manana mpanampy koa aza ko! Izy irery nge no mipetraka ao e! Dia tsy nentiny aty ve izany ny vady aman-janany sa? Humm! Mbola tanora be le dokotera ry Mirana a! Sady tsara fanahy izany ralehilahy! Tena tsy mbola manambady hono izy ko! Hay kosa! Zany ve izy tsy ho sahirana be amin'ny asany? Ie! Iza zany no hikarakara azy rehefa mandeha miasa izy? Sa angamba efa zatra? Sady tsy mba misy hotely koa ny aty na mba hoe restaurant hihinanany sakafo akory e! Tena marina aloha izany e! Saingy mety efa zatra ihany izy ngamba ka! Ngamba. Manam-pahaizana ange ireny e! Mahay mandamina tsara ny programany. Na zany aza e! Aa fa avelao aloha zany ho any ka! Ity ny sakafon'i dada dia mazotoa. Zao ve nareo vao hisakafo atoandro? Andro efa amin'ny efatra anie izao ry dada e! Humm! Tena sakafo manalasala be ki zao fa aleo tonga dia atambatra tsika rahariva ka. Za koa efa somary nisotro kafe sy mofo kely tery ambony tery ko. Eny indray ary e! Ndraso aloha za ary mba handray boky kely indray aloha fa mba hianatra kely. Tiako ho afaka amin'io fanadinana ataoko io mihitsy aho mantsy ko. Mba hahafahako miasa sy manampy anareo koa. Tena marina tokoa zany ry Mirana a! Mila mianatra mafy mihitsy ianao, jereo anie ny ankizy vavy eto an-tanàna e! Vao tsy afa-panadinana dia lasa mandeha manambady aby, zay ihany hono mantsy no mba solution-ko. Dia sanatria ve dia za koa dia eritreretin'i dada fa hoe hanao an'izany e! Haa! Mandeha amin'ny fotoanany daholo ny zavatra rehetra ry dada a! Iza no mahalala e! Safidy koa ny fanambadiana fa tsy hoe atery akory. Marina izany e! Dia ataovy tsara ny fianaranao anaka fa Aleo fa hijery olona hanampy antsika aho a! Dia izay olona fantatro ihany fa somary bebe asa izay koa ko! Ary sao dia mieritreritra ny hanambady koa ary ity dada ity e! Ee, Sady tsisy efa an'izany e! ho roa taona anie izay no nahafaty an'i Neny e! Ka io arak'le voalazanao teo ihany hoe tsy azo terena ny fanambadiana ko mandeha amin'ny fotoanany daholo re io e! Ka zay mihitsy ne ho ahy e! Aa fa ilaozako kely aloha ngamba dada fa ndeha hianatra amin'izay aho fa amin'ny latsinainy mantsy izay dia efa hiatrika sahady ny fanadinana koa. Ndao ary e! Hono hoa ry Maryline marenina? Kiala Mary a! Ah! Tena manomboka ho leo anao aho a! Fa ahoana e? Fa maninona zany ianao no leo ahy ry mama? Miavy tsy feno. Sady efa be taona be ndry ny kilasy fahadimy no nijanona no sady mbola marenina koa. Nefa dia miavona ery rehefa tonga eo izay lehilahy mangata-bady an-dry. Mitarafa ange ndry e! Sady petak'orona no mpandaina. Ny taim-paraky misilitika eran'ny tarehy. Ny tongotra vaky sady feno tsikoko. Zao ve no mba hiavona? Eh, eny eny ry mama ko. Hitako. Kay ve ry lehibe ry zanak'Ikoto Zafimaly e! Tonatonana ataoko inona koa teny isany? Ze mpanosika borety kely mpitatitra saribao ve? Fa nga moa iny ihany ny asany? Be tany anie izy iny e! Eii. Sady miompy no mamboly. Tsy te hipetra-potsiny izy rehefa fotoanan'ny ririnina ohatr'izao anie e! Aleony manao vadin'asa. Eh eh ka tsa te atao vadin'asa zany e! Sady aho tsa te an'iny ka! Tampiriny amin'ny olona nangataka an-dry teto moa zay izy iny? Ka tsa misy teko ze tonga eo na faninjato ny azy e! Aiza ka raha tsy bandy mitovy saranga amin'iry lehibe roatr'ireny ihany dia lazon'antitra efa maty vady sy misaraka poa! Ataoko inona? Aleoko tsa misy toa izay sôsisy. He! Dia ho fahanan-kanina atao inona eto fotsiny izany ity ndry ity e? Ny fiainana ity an, miha sarotra. Vidim-piainana efa miha-mitombo andro aman'alina. Za rery anefa no mitady an'izany fa ndry mivoretaka ohatran'ny tsy misy atao ato an-trano ato fotsiny. Ody ny ato ry ramatoa Raberta a! Ah! Hay ve Mirana e! Mandrosoa kia! Aa! Tsy handroso angamba ry Mama Mary aloha fa Handroso re a! aleo eto ihany aho. Tsy izany mantsy fa nanafatra anà Dada hoe mba mandalova any an-trano hono hoe nareo androany rehefa malalaka eo e! Hay nanafatra ahy Raprezy? Ie! Tsy noteneniny ve hoe hanao inona hoe sa hataony inona aho? Tsy niteny mihitsy izy ka, fa nasainy nandalo any fotsiny ianao. Hay! Mety tsiambaratelo indray angamba izany. Fa hono hoa ry Mirana? Ahoana izay Ramatoa Raberta? Firy taona tokoa moa izay nahafaty ny mamanao izay? Roa taona mahery kely eo angamba izay. Hay! Ny ahy indray Ratompokolahy efa indroa navadika. Hihi! Mety milamina ihany angamba ny resaka a! Lazao ankizy fa tamy a! Eny ary e! Izay aloha fa ilaozako nareo a! Hihi! Ilaozako eo tena ry Kalamary fa Andeha hanambady an-dRaprezy aho a! Aza mba miady vitany amin'ny akoho ihany hoa e! Rarahiko inona e! Za mbola miandry ny sanjilako eto. Mba mangataka fahanginana kely e! Azafady tompoko ô! Misaotra tompoko. Ny voalohany dia faly miarahaba antsika rehetra e! Tsy ho lava resaka aho tompokolahy sy tompokovavy fa ataoko ohatry ny ady manga ny kirijavola ka avy hatrany dia ny voamaso no potsirina e! Dia izao no izy, ah nahazo dokotera vaovao tsika ah! Dia tsy iza fa Andriamatoa Randrianiaina Mika no anarany. Misy akisaha aty ianao dokotera ho hitan'ny olona ah! Eny prezy ah, ie. Ah, 25 taona izy ary tsy mbola manambady fa dia Faly zay dokotera mahazo anao ah! Ah de indro maneho ny hafalianay amin'ny tehaka sy ny horakoraka zay e! Manaraka izany dokotera de mitovy ihany ny fandraisanay an'izay dokotera rehetra ze nandalo teto e! Ka maro ny mpampindrana tanimbary sy tanimboly, ao ny masomboly isan-karazany ho anao mba ampiasana izany mandra-pialanao eto e! Ah, misaotra betsaka e, misaotra betsaka. Dia afaka mampiasa an'izay fitaovana amin'izany ihany koa ianao, ohatra amin'izany ny ohatra hoe misy olona ny miasa ny taninao sy ny sisa Dia izany rehetra izany moa dia maimaimpoana daholo re dokotera a! Ah, tompokolahy sy tompokovavy, ah, tsy dia havanana loatra amin'ny kabary aloha raha ny tenako e. Saingy tsy hitako ze anehoako ny hafaliako amin'izao nandraisanareo ahy zao. Tena feno haja sy voninahitra tokoa ny tenako manoloana anareo ary tsy navelanareo irery aho fa mbola nampianareo ihany koa ary notoloranareo vola sy harena. Ka dia Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie Hanonitra an'izay laninareo tamiko ary hameno an'izay banga rehetra niala tany am-paosinareo e! Ka dia mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy e! Mahaleova dokotera a! Fa hono hoa ry mama. Ah! Nga misy baolina androany toa misy mihorakoraka be zany? Mba tsy maharaka koa any ah! Aiza koa moa no hisy match amin'ny andavanandro ohatr'izao e! Ka tamin'izaho nividy zavatra tao ambony tao teo anie dia nifanena tamin'ny komity carte mobile aho e! Nga? Ie, dia nisy zavatra noteneniny tamiko fa tsy ahenoko any! Hoe? Ee. Neveriko fa nikaoty ahy izy dia novaliko fotsiny hoe essa e! Ataoko inona ianao na atao cadeau aza. Haa afa-baraka mihitsy marina amin'ilay kala be marenina ity. Mety nilaza fivoriam-pokonolona izao izay. Maninona hoe? Heno a! Tsy maheno mihitsy ve ndry tamin'izay nolazainy e? Ah, ny henoko izao dia hoe lazao an'izany Raberta. Loza ity marina. Soa ihany aho fa ho any amin'ny Raprezy izao. Tsy maintsy haheno vaovao any aho izany izao ko. Tsa misy henoko any izany mama a. Andraso ny trano e! Ary aleo hanao metimety amin'izay fa zara aza misy haka vady haha! Kalamary efa miavy tsy feno ve no andrasana? Odry! Ary tsy ramatoa Raberta ve ity mihazakazaka mandeha mafy ity e? Fa ho aiza ary Raberta izany? Ary ho aiza izy izany Raberta a? Ndeha hamonjy lanonana angaha sao ho aiza? Ah! Raprezy marina! Saika ho any aminao mihitsy anie aho izao e! Ah! Salama ve aloha e? Salama ka! Fa inona ny vaovao? Misy taratasy ho karakaraina angaha sao andoha latsakemboka? Za manko maikamaika kely ihany fa misy olona miandry ahy ao amin'ny birao ao kno! Ah! Ka ianao nanafatra ahy mihitsy anie no antony nandehanako nakadia Raprezy e! Hay ve! Tsy zany re Raberta fa sahirana be hoa zay mianaka e! Ahoana e? Ny asa enjehina, ny fianaran'ny mirana etsy andaniny, zay no mba saika ilana olona hanampy anay re e! Ndry, raha tena tapa-kevitra ianao dia vonona ahy e! Za sy Maryline zanako koa anie tsy afaka misaraka satria iny ihany no mba zanako e! Eny e! Dia afaka mifanampy eo zany nareo mianaka ko! Ie! Zay ko tsy manao ranony kobaka hoe tonga namana vao mavomavo re! Ka zay mihitsy anie hoa raprezy e! Sady ramatoa vadinao koa anie tsy hoe ny raha nanatsaka ka andrasana hoe mbola hiverina andro e! Tompoko lahy vadiko koa efa mandry am-piadanana! Ieny e! Efa somary fantatro ihany ny amin'izany fa ny asanao re atao tsara e! Izany an! Ka zao an! Ie! Mampirina ny efitranoko rehetra hatrany amin'ny lakozia sy ny tokotany ianao, dia avy eo an, manasa lamba sy miantsena, Dia mahandro sakafo e! Azonao ve e? Ee! Tsy maninona re zany raprezy a! Ah, zany koa ny andraikitry ny vehivavy ao an-tokantrano e! Ka raoviana zany ianao no hakanay mianaka amin'ny fomba ofisialy any an-tokantranonay? Ah, tongava fotsiny amin'ny lahady atoandro e! Dia tsy miasa za fa ao foana. Hay! Dia manakory ny entanay ve hoentinay any daholo sa ze ze zaka ihany? Ny lamba sy ny fitafiana ihany kosa angamba no entina fa le fitaovana ohatry ny hoe vilia, vilany kosa ve dia ho entina e! Kay! Ze ao ny ikambanantsika e! Kay! Ary ny fisoratana zany manakory? Aza matahotra ianao e! Za ihany no mikarakara an'izany ka! Zay fa ohatry ny andeha ho any am-piangonana kely za aloha fa amin'ny lahady tolakandro tongava e! Eny ary e! Raikitra izany marina. Madame la présidente indray izany ny fiantsoana ahy manomboka eto ko! Ataoko tsara karakara ianao fa aza matahotra Raprezy a! Ka zay mitsy koa ny hakako mpanampy nge e! Ie. Ao fa arakaraky ny fomba fiasanao ihany anie ny valin-katsembohana omena anao e! Ee, efa eto aho raprezy a! Ka aleo ary fa hiaraka ho any am-piangonana isika e! Mila apetraka am-bavaka daholo mantsy ny zavatra rehetra! Zany mitsy ko no. Ee! Ory Mary a! Fa angaha ndry ity dia tsy mba manasa tarehy mihitsy e? Ahoana? Jereo nge ndry fa be taimaso be ery e! Eh! Tsa maninona ka! Ataovy tsara maso! Za anie tsy niteny hoe tsara maso fa taimaso hoa e! Kay ve e! Ao mba fafao kely ary azafady e! Oh! Ty misy mouchoir ga! Dia vafao amin'ity fotsiny. Ehe! Mahamenatra kosa moa izany e! Ety amason'olona ety ve no hamafa tai-maso e! Ary nga zany ndry ity dia tsy mba miborosy nify mihitsy e! Raha tsy maina hono ny savoka tsy azo borosena ô dada tamin'ny maraina ko! Dada-ndry ahoana koa e! Dadako irery iny! Efa ety izany sady marenina mivoretra be e! Ny hidinkizy kosa aloha dada nitondra an'ireo ka! Aa! Io ento ny entana e! Eh si! Ko raha tsy mpiasa-ndry aho ko! Za zoky indray ve no vesatran'ireto entana be ireto? Eto ka! Ka zany anie ny hitondrako an-dry aty ry Mary e! Hitondra entana! Ao! Lolohavy ity amin'ny sobiky ity dia ity iray ity izany vombina! Eh tsy ho atatahako! Hum! Aleo fa tsy te hiady amin'ity Mary ity eto an-tsena eto aho ka! Zay sy dada no hiady rehefa tonga any an-trano any. Ah, mba tsara koa zany vehivavy miloloha entana zany an! Kiala ngeza be io koa dia misaka paosy sy mijerijery no ataony fa tsy mba mahalala manampy azy kory. Mba beau gosse koa kiry mira an'izany tovolahy manara-maso zany a! Aleo mba hitsikiko kely aloha e! Kay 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 kay. Ary aleo piako maso fa tena tahaka an'izaho mihitsy aho no arahany maso izany e! Oay koa izany tahi-masony e! Tena penda mihitsy izy izany a! Tena tara be amiko ki le bandy ry Mitrana a! Jere fa aty amiko foana jere Mialona be indray ity dia tsy mahateny intsony. Mba zanak'iza ary ity vehivavy kanto loatra ity e? Dia mba inona ihany koa ilay kala be taimaso be ity? Aa, aleo eo arahabaina. Manahoana nareo mirahavavy? Manahoana tompoko ô? Efa nitondra mahatavy mihitsy izay ka! Manala baraka mihitsy koa ity vehivavy ity ka! Tena menatra aminy mihitsy za marina. Sady. Aa ndao andeha ka! Eh eh ry Mirana Ndao aoka ka! aloha e! Ah! Lasa izy marina. Ohatran'ny tezitra anie izy izany e! Tsy mety ngamba ny nataoko teo ve sa. Eny e! Amin'ny maha vahiny ahy koa no niarahabako azy mirahavavy e! Angamba tsy anisan'ireo olona tonga nivory kosa ry zareo ireny tamin'ny fotoana nanolorana teny amin'ny fokontany tamin'ny voalohany matoa tsy mahafantatra ahy ko! Boribory marina ny tany e! Ary vitanareo mianaka tsara kosa anie ato an-trano izany e, indrindra ny manodidina. Hafa ihany hoa izany tokantrano misy vehivavy izany, sady milamina mihitsy ko. Enao koa dia fatratra randoka marina ka. Ko izany ko. Mba manao ze vitako amin'ny ankohonako re ahy e. Misaotra re. Fantatro hoe tena noraisina ohatry ny tokantranonao sy ny ankohonanao mihitsy ity tokantrano kelinay mianaka ity e. Ee, aza miteny an'izany ho ahy ianao. Tsy ika anefa ray ihany e! Ze mba anareo mianaka dia mba anay mianaka koa. Ary izay anay kosa dia mba anareo koa e! Misaotra re e! Ohatra e! Tena neveriko fa mamanay koa ity Raberta! Fa maninona kay no nanaovanao ny akanjony e? Avelao re mba ho an'azy any iny fa izy aza mba manampy antsika amin'ny raharahako raha tsy misy azy nga tena sahirana eto tsika mianaka ko! Sady ho raiso ohatran'ny reninao re ary Mirana a! Mamanao anie tsy fotsy ony e! Ary io koa Maryline ho solon-drahavavinao izay tsy andananao. Izany mihitsy ko! Echee e! Tsy manan-drahavavy an'io izany za e! Aza manao an'izany kosa e! Raha misy olona tia olona sy tsy mba manavakavaka dia za! Fa tena efa trop loatra kosa ny ataon'ity vehivavy ity e! Tsoriko aminareo fa tena marary be mihitsy ny lohako izao nolohan'io entana be io sady mivimbina avy any an-tsena. Fa i Mary akia taiza? Misaka paosy e! Tsy mety mitondra izy. Tena marary mihitsy ny lohako izany an! Hafahafa be mihitsy hoa izy io sady somary tsy dia maheno loatra koa ne sofiny e! Ary sao dia mba tokony hakana fanafody ary nareo mirahavavy e! Aa! Za tsy hiaraka amin'io tsony ka! Ka raha fanina any ianao dia iza no dadananao any? Tsy maintsy miaraka mankany amin'ny dokotera nareo ka! Mividiana carnet dôly e! Nareo mirahavavy dia samy mankao amin'ny dokotera a! Ny anao ny loha marary a! Dia nen'Ikamary kosa ny sofiny! Aa! Aleo rehefa avy misakafo eo izay dia mandeha ka! Sady za anie mbola tsy nahita an'izany dokotera vaovao izany e! Ee, ndana fa hitanareo eo izy. Ka zao ary ka henoy tsara ny fomba fampiasana ny fanafody e! Ity iray maraina, ity iray hariva, ity iray atoandro a, ny hariva kosa tsy mihinana. Fa ity kosa indray a, ray maraina, ray atoandro a, ray hariva. Dia mitsindrona telo andro ianao. Vidiana atsy amin'ny pharmacie daholo ny fanafody rehetra dia mirary fahasalamana e! Mandrosoa manaraka e! Atsika akia izao a! Ndana aloha ndry mandeha aloha ka! Ahoana? Marenina mihitsy izany ra olona ka! Aiza ary ilay carnet teo no nasiany azy? Ty ka! Reto koa tena mitovy ny fonony. Fa angaha efa hatorintsika zao? Hiaraka hiditra any ve? Aleo ataoko baiko tanana rangaha a! Tena mahamenatr'olona mihitsy. Miandry azy eto hono aho izany fa tsy miara-miditra. Aiza moa ny carnet-ako teo? Aleo atao an-tanana. Mandrosoa ianao. Odry. Ary tsy le tovovavy teny an-tsena teo ve ity e? Zay le ataoko hoe boribory nge hoa ty tany ty e! Andriakako o! Hay ve dokotera ato le lehilahy hitako tany an-tsena tamin'ny maraina teo e! Tena afa-baraka aho marina. Iza ary no mba anarany ato? Ndraso e! Razafimanana Marline, 35 taona. Ary jerena hoe mbola tovovavy kely izy kay efa tena zokiko folo taona be zao a! Ary tena nasiany laharan-tariby nge eto zany e! Io zany no anarany e! Aa! Na zany aza tsy mampiova ny hakantony rangaha zany a! Ee! Mba ela akory kala miran'izany miditra ao ka! Sady hitako teo mantsy fa le tovolahy nifanena taminay teny an-tsena iny no dokotera ao. Ein, ka zay ary e! Hohanina tsara ny fanafody a! Eny dokotera. Mandroso indray ary marary manaraka e! Aleo handroso aho f'efa nivoaka tao Mirana. Humm ka mipetraha ianao ary e! Dia inona no marary anao dia aiza ary aloha ny carnet anao e? Ee, aleo omena azy any ity carnet ity dia lazaiko hoe ny foko no maharary fa mila tsaboina dokotera a! Ity ary dokotera a! Aa misaotra. Iza hono ny anarany? Andonirina Mirana. Taona. Ohatry e! Ary mbola kely taona kely izy nefa ohatran'ny efa zokinjokiny ihany an! An! Ka inona no maharary anao ary e? Eh, ny foko dokotera no maharary a! Sao dia mba azonao tsapaina kely aloha? Zany? Ee. Zahay vao vita ny pasoka nataoko tato. Izy mirahavavy koa reto efa mierotra be daholo. Za hono matory atsy amin'ny fandriana kely ambadika atsy. Tsy mety kosa izany ka! Aleo eto akaikin-dRaprezy eto ihany. Mikisakisa ange azafady. Oay! Ramatoa Raberta, fa inona ity ataonao ity e? Atsy ambadika atsy ange nareo mianaka no nasaiko natory e! Shh! Ka mangatsiaka be anie any e! Aiza koa dia hisara-pandriana sahady. Ee, ndana vonjeo ny zanakao fa mangatsiaka ao rery izy ko! Sady vao nihinam-panafody ange izy iny e! Ka tsy any izy e! Efa natory eo akaikin'i Mirana. Dia ho azo tao izy zany ko! Aleo nareo mianaka miara-matory ao amin'ny efitra ao ihany ka! Ny-ksa moa Raprezy a! Aza manao ranon'ikopa ka tonga namana vao mavomavo e! Inona fotsiny izany no nakanao ahy? Mandreraka koa ty ramatoa ty! Ssy! Matoria eto ary e! Ary omeo lamba ary ahy e! Aleo ny ondako fotsiny avadiko mianatsimo fa aleo ny azo mianavaratra eo ihany rehefa tena matory izy. Ssy! Tanteraka ihany marina ny nofinofiko dokotera. Sitrana ihany ny foko. Tapoky ny fahasambarana aho ankehitriny. Zany e? Eh. Za koa anie Marline mba ohatran-dry ihany e. Ny fifalian-dry dia fifaliako koa. Zany? Ny fahasambaran-dry koa dia mba fahasambarako. Tena tiako nge ndry ry Maryline e, marina e! Tena marina ve dokotera? Faly be aho dokotera. Ny foko no notsapainao dia ny sofiko no nandre e. Zany e! Fino mafy be amin'izay ary aho raha tena faly ianao e! Ao ary e! Sady ataoko tena mafy be mihitsy dokotera. Kay! Maty aho! Dada! Dada! Fa misy inona ary? Ahoana e? Esory teto ity Mary ity fa sady mitolona be no maimbo paraky gasy be ka! Lohako efa marary mbola pile fofona paraky ihany! Tena manempotra mihitsy! Tsy nahasitrana ny lohako akory ilay fanafody tany amin'ny dokotera! Oadray! Fa inona ny fanafody nomeny anao e? Ao e jereko! Esory any mihitsy aloha dada ity Mary ity ka! Fa za koa nge ary anaka tsy afaka mikofoka ato fa fino bery tato ny tongotro roa e! Tsi! Ary mievonevona be anie izany ianao Raberta e! Asian'ny gripa koa nga sao? Ka, ka ohatran'ny maimbo vava anie ianao e! Nefa tiako ka iretako e! Ka tsy vavako re io fa ny tongotro e! Tsy voasasa intsony avy ao anaty ba kiraro from be teo e! Azafady re! Aa! Ô ry Maryline a! Mba manao venà raharaha e! Za rery ve no hamita an'ireto efitra be da be ireto? Handamina sy hiborosy trano avy eo dia mbola hiantsena dia mbola hahandro sakafo koa? Maninona hoe ry mama a? Mba manaova raharaha ho ahy e! Eh, tsa misy henoko anie zany e! Eh, oka kely aloha fa misy miantso ange za e! Allô! Allô, bonjour ndry! Bonjour! Azafady fa manelingelina vao maraina akia a! Ataovy mafy kely azafady ô! Iza moa zaho e? Dokotera ihany kia a! Miala tsiny fa nalaiko le numéro an-dry teo amin'le carnet iny. Te hiresaka be amin-dry aho mantsy ko! Maninona hoe azafady? Mba afaka mihaona manokana amin-dry ve za sa ahoana? Mba afaka mihaona manokana tsika sy ndry e? Tsa mba misy henoko ary zany mba marina e! Ohatran'ny any an-davaka ny fahenoako azy. Fa iza moa zao e? Tsy Maryline ve e? Eh, izay vao henoko. Iza moa ianao fa Maryline ihany ity eo? Apetraho ki iny ry Mary a! Fa mamparenina be ny mihaino an-dry ka! Ok aloha ry mama fa ndry laky ty a! Mety ho vady mahitsy aza. Aa! Fa iza le miantso an-dry e? Eh allo! Fa iza moa ianao e? Dia mba teneno mafy be ihany ny valiny a! Dokotera ihany ke ty a! Dokotera e! Oey! Dokotera hono mama! Za ve tsy efa manambady? Firy hoe ny zanany? Allo! Fa firy moa ny vadinao azafady? Valio mafy be ihany a! Hay ve ndry ity be sangy be ohatran'izany e! Maninona? Iza koa no lazainao fa be nangy be eo e? Ndry koa be sangy re fa tsy be nangy zany a! Aleo ary fa hifandinika kely zahay sy ny ray aman-dreniko a! Ondry, fa hifandinika amin'inona akia? Tsa misy henoko tsony ty ry mama fa aleo tapahako a! Lany pile angamba le dokotera. Afa baraka marina, sendry ve tovovavy marenina de ho lany taminga an'izany zako. Ty zanako ty lasa basina ariary fito. Za koa ty tokony mbola hiteraka nefa angamba tsy tian'le raprezy akory. Ny tongony ray ve no omeny fihiniko ve rangah? Efa notapahako anie izy teo ry mamy e! Ny vavanao ireo toa mbola mihetsiketsika foana. Aza mimenomenona eo tsony sao lany calorie eo e! De de nanahoana ary izany ny niafaran'le resaka teo e? De sanatria tsy poince koa zany nen'le dokotera zany? Tena teny be ary ako! Miankina amiko hono ny andro tsara e! Nga! Eka, mandrosoa ianao Président, mandrosoa e! Ie, misaotra re Dokotera a! E, miala tsiny Dokotera fa manelingelina anao ny tenako amin'izao ora fandraisana marary izao a! Aa, mandrosoa ianao Président fa tsy maninona a! Ie. Somary vitsy koa nge ny olona nanao consultation teo androany e! Ka mipetrapetraha e, mipetrapetraha! Misaotra Dokotera a! Ka manahoana ny fahasalamanao e? Dia manahoana ihany koa ny tokantrano rerinao sy ny fiarahana amin'ireto mpiara-miasa vaovao ireto e? Aa, hatreto aloha dia mahafinaritra e! Hay kosa! Ary raha izaho indray dia mbola salama tsara koa hatreto fa saingy izao singan-drery izao re ry Prezy a! Ary ianao izany anie hoa Raprezy ohatran'ny hoe malomaloka sy reradreraka izany e! Tsy salama angaha ianao sa misy olana? Eo daholo re zany dokotera a! Ny vokatry le olana ihany re no mampararirary ahy io e! Fa inona ary aloha le olana e? An? Mino aho fa ho sitrana ianao raha vao voavaha izay olana izay a! Vodi-tongotra vakivaky re izy ity dokotera ka! Sady marary no mahamenatr'olona ko! Fa ahoana e? Izany hoe mahamenatra ihany re e! Omena paracetamol fotsiny re za dokotera dia vita, mba marina e! Tsy mety izany Raprezy a! Tsy maintsy ny fakany na ny fototry ny niavian'ilay aretina mihitsy aloha no mila tsaboina izay vao tokony ho sitrana tsara ianao. Ka le izy anie dokotera olana momba ny fiainako manokana mihitsy e! Zao Raprezy a! Efa ohatran'ny raiko mihitsy ny nandraisako anao hatramin'izay. Fa asa ianao angamba no mety hoe nanisy elanelana teo amin'ny fifandraisantsika? Ee! Tsy misy elanelana zany ny fandraisako anao re e! Ka lazao ary e! Sady matokia ianao fa ho tazomiko ho anà samirery mihitsy ny tsiambaratelontsika mianaka. Zao ary no izy leroa a! Hein! Roa taona mahery izay a nahafatesan'ny vadiko. Zany? Hum, vavy tokana ny zanakay a! Hatramin'izay dia nanano-tena teny foana e! Nandeha irery teny foana izahay mianaka. Dia hono hoa Président, tsy mba nieritreritry ny hanambady mihitsy izany ianao hatramin'izao? Mba maniry ihany e! Izany? Tena mitady namana mihitsy za hatramin'izay fa saingy ny mampalahelo dia tovovavy no mba tiako alaina vady ka tsy tia ahy akory fa ny volako fotsiny no tiavany ahy ko dia tsy mba manambady ahy izy e! Ka maninona moa raha andramana an'le vehivavy le efa somary lehibebe reny indray no alaina e? Le efa maty vady reny ohatra na tsy haiko e! Ka ohatry ny tsy ho tia an'le efa nisara-bady aho dokotera a! Ohatra e! Na koa reny efa maty vady reny ohatry ny tsy mety amiko ko! Ny tovovavy ve be dia be leroa de. Ka reny tovovavy reny nge ny volanao fotsiny no alainy de lasa izy avy eo e! Izy nga tia anao akory? Fa zao leroa a! Hoe ahoana prezy? Misy ramatoa maty vady zay a mipetraka ao amiko ao. Za aloha tsy mbola tia azy a! Mpiasa no nandraisako azy mianaka ka nahatongavany tao fa izy ohatran'ny nikendry hoe hanambady ahy. Zany? Hum, de zay zao no mamparary lohako ohatr'izao kno. Raharaha indray izy izany Raprezy marina ko. Ody ô! Ody e! Ahoana kay azafady? Manahoana ianao madama? Salama. Ee, aiza ho aiza eto kay moa azafady ny tranon'ny filoham-pokontany? Ato ka! Aa ianao izany le dokotera nolazainy hoe ho avy eto? Ieny tompoko, ka ao ve izy azafady? Za aloha ny vadiny e! Ary ao fa antsoiko izy e! Hay! Ty izany le ramatoa nolazainy tamiko hoe misisika ho vadiny? Ka mba lazao re izy azafady hoe tonga ao hono hoe dokotera. Azafady indrindra a! Ie, ao fa ho lazaiko izy e! Prezy a! Ô Raprezy a! Ô! Tonga ato dokotera e! Hay! Asaivo mandroso aty an-trano re izy e! Mandrosoa hono ianao re tompoko ô! Ie, misaotra tompoko. Ary tena mandamaka eto ambony fandriana mihitsy ne ny lehilahy zany e! Fa nanahoana ianao izay ry Prezy a? Fa misy inona e? Mandrosoa ianao dokotera a! Dia mahazoa toerana aloha e! Misaotra Prezy a! Mandehana aloha Raberta azafady mba anaovy dite mafana dokotera a! Eny ary e! Ao fa ilaozako vetivety kely aloha nareo mianaka a! Andao ary e! Mazotoa ianao! Ee! Tsy izany dokotera fa tsy tiako hihaino ny resatsika mianaka eto Rabertine ny tena marina a! Efa fantatro ka! Fa hono hoa Raprezy, mba lasa aiza izany ilay zanakao vavy tokana toa tsy tazako ato? Aa! Efa ho avy eo izy sy le zanak'i Raberthe e! Le mpanampy anay iny ka! Nirahana nividy laoka kely any mantsy izy mirahavavy e! Dia olon-droa be zao koa ve ny ray andeha hividy laoka any Raprezy fa maninona raha le mpanampy ihany no nirahana tany a! Ka vendrana be nge le vehivavy zany leroa e! Zany? Hena kisoa no asaina novidiana omaly ko inona ozy ianao? Toa vaky-hena efa mamofona be indray ny nentiny avy any. Draidraidraidray. Tena aleo aloha ampianarina e! Hay ve misy vahiny ato e! Manahoana dokotera? Ty le malalako. Bonjour dokotera. Manahoana nareo roa vavy? Hay ve izy roa reto ny zanakao Raprezy e? Ie, hay tokoa moa efa nihaona taminao izy roa vavy ireo. Ie. Tamin'izay le naka fanafody iny ry dada a! Ary tsara feo ihany kay izy rehefa miresaka mivantana a! Tsy mitovy tamin'ilay tao anaty telefaonina mihitsy. Maninona hoe azafady? Inona no atao any dokotera? Aa tsy misy ka! Tsy misy fa misaotra. Mitovy tiava zany sika roa ko! Samy te saucisse. Ndry koa mampime. Zany aloha ihany fa ao aloha ianao tsindromina président a! Ary sao dia mba misy rano mangatsiaka kely ve azafady e? Mary a! Mba angalao rano mangatsiaka kely amin'ny vera anie dokotera e! Mary! Tena afa-baraka mihitsy marina mikala be marenina ity. Aleo fa avy dia alaiko ity. Huh! Tena mahafatifaty ahy loatra rangahy ity zanak'i Raprezy ity ka! Marina e! Mary, Maryline, tena tiako ka! Marina e! Ary tena ho alaiko vady mihitsy! Soa ihany fa efa any amiko ny numéro-ny. Aty ary le rano tompoko. Misaotra akia. Mama a! Ahoana akia? Misy resaka kely lazaiko amin'i mama fa Efa lasa ve aloha izy mianaka tao e? Ee, efa lasa nianatra i Mirana moa efa lasa any amin'ny fokontany koa Raprezy. Maninona any an-tokotany e? Nga izy tsy nahamonjy birao? Any amin'ny fokontany! Fa inona amin'izay ary le resaka e? Ka zao ary mama. E! Niantso ahy tamin'ny telefaonina indray nge le radoko e! De ahoana? De nilaza izy fa mahafatifaty azy hono aho de hanambady ahy hono izy. Zany ve retsy? E! Ha! Avo ny lanitra ka tsy dakatro marina! Hanambady an'Iarivo ve ka erana? De ahoana koa hoy izy? Tsa henoko aby ihany ny sasany fa le hoe bisous ihany zao ny henoko de notapahany. Ha! Raikitra izany ko! Borosio tsara ny nify a! Amin'izay ny nifin-dry a fotsy! Fa hanao bisous dia ajanony ry kala ny fihinanana paraky a! Ary mandehana mandry sy misasa aloha! Aleo atao sasa tapaka ihany fa mangitsy ny androko. Kala an'ity. Sorana rano fotsiny ny faritra tsy tiana hisy fofona e! Ndry izany re tsy nahavofany any e raprezy tena tsy mety hitodi-doha amiko mihitsy e! Ah ka kody fitia ngamba iny ny farany ka! Maninona Fa mba ampindramo kilaoty be aloha za mba ataoko ato anatin'ity jupe-ko ty e! Ny ahy efa manify aby ko! Ah! Savasavao any anaty entana any lery Emily bandy iny ah! Iny izao no madio azo raisina ao ko! Ary mba moramora moa ry mama miteny e! Tsa misy marenina are o! Hita fa marenina. Ahoana? Inona izany ny hanafaran'i dadanà aty e? Zao re anaka a! Ie. Rainao a ka malala izay hatsaranao. Tsy sanatria hoe mivaro-janaka raha manafatra anao an'ity a! Inona koa ary ity lazain'i dada e? Mandehana ianao mody e! Dia manaova metimety na ny volo na ny fitafy. Dia izao a! Ahoana? Ity misy 30 dia mividiana laoka sy ranom-boankazo. Fa ny fotsimbary mbola betsaka ao. Fa misy inona ry dada a? Tsy azoko anie ny tianao ho tenenina e! Ka ho avy ao amintsika ange hono dokotera rahariva e! Fa haninona any hono izy ry dada? Ka hangata-bady e! Dia iza no hangatahany ao? Iza moa no tovovavy tsara tarehy ao raha tsy ianao e! Mahaiza manararaotra re anaka a! Za raza mba tsy tovolahy tambanivohitra aty no nangataka vady anao fa mba dokotera ohatr'azoko. Ka ho ataoko inona koa moa tambanivohitra ry dada? Aleoko tsy misy raha ze zany ka! Fa aleo aloha za zany andeha e! Ee, de zay hafatro rehetra teo zay a! Eny ary e! Afaka aloha iny kala tokana keliko. Za zany sisa mihanahana eto ko. Tedavin-dRaberta ho aolana mihitsy ato an-tranoko. Ataoko inona koa iny? Ary tsy kala Dorety kely ve iny mandalo iny e? Aleo antsoina aloha. Dorety a! Dorety! Mba mivilia kely moa kia! Aza miavonavona ohatran'io moa e! Mba tara anie le bandy matoa mi-demande e! Miverina kely ary dada a! Ohatray! Hay! A, azafady! Fa misy inona indray e? Misy adino nga? Ka za anie mbola tsy nandeha akory e! Namaky an'ity afisy mipetaka eto ity fotsiny aho fa zay vao tena handeha. Miandry an'i dada angamba Dorety io ko. Asaivo miditra aty izy fa hanao fanamarinam-ponenana angamba izy io ko. Efa iny nalefako iny izy ry dada a! Fa handeha aloha za fa zay ary e! Eny ary e! Mandrosoa aty moa ki ry botokeliko a! Ndry anie hoa raha manaiky ahy dia ho alaiko vady dia tena ho ampiadaniko mihitsy e! Tsy mbola ireny vola efa nomeko an-dry ireny ihany no nomeko an-dry fa tena ny fananako rehetra rehetra mihitsy dia ndry no hitantana azy. Toa tsy mamaly ndry e! Tsy andrenesam-pitenenana ihany koa. Avia ary moa e! Etsy fohingo izany malalako izany. Izany tokoa moa rehefa tia ô! Tsy mahaloa-peo sa tsy izany? Ity misy 50 aloha dia ataon-dry goûter dia mandalova indray rahampitso a! Zay a! Bisous ary loha e! Mama a! Ahoana? Io indray anie angaha Aziz efa madivady fa mitady anareo e! Tsy mahalala tsy dina mihitsy hoa le sola be io! Ao ianao hanaovako azy! Mba mijery fitaratra ihany ve ianao io vao mahasahy mikaoty ahy e? Ary mba manana ohatrinona koa moa no hampiresaka ahy? Jereo aloha ny any am-paosy vao miady varotra e! Ataovy mahitsy ry mama a! Tsy fantatrao angaha fa efa vadin'ny prezida za matoa mipetraka atsy izay mianaka? Nefa dia mbola sahanao foana mikaoty ahy! Ataoko inona koa ze enao? Hehehe! Tsara ho azy izay e! Ie! Iny fa nandraingiraingy nody sahala amin'ny akoho voakapoka. Akory izay e! Te hanao aminy eo. Fa inona koa reto ataonareo mianaka e? Toa dia mivazavaza tsy mahalala menatra akory. Ary nga moa izany fantatrareo hoe hisy fety ato an-trano ato rahariva? Toa miomakomana sy mihosotrosotra tanimanga izany nareo. Mba manasa anao ihany izay mianaka e! Hisy hangata-bady eo mantsy kala Marco. Esory aloha ny taim-paraky e! Iza koa no hangataka an'io eo? Ty ny laoka Raberta karakarao tsara dia ireo koa ny dessert dia ty koa ny jus dia ataovy ao anaty fitoerany ao daholo e! Raberta ahoana e? Renikelinao ve dia ataonao hoe Raberta? Renikely? Sao dia mba manonofy ary ilay ramatoa ity e? Ie! Sao dia tsy fantatrao fa mpiasa anie ianao no ato e? Ka maninona ary zareo miara-matory e? Tsy hifamaly amin'ny marenina koa izahay e! Ho eto any ny zanakao Raberta a! Mandehana ataovy daholo ny raharaha any an-dakozia. Ary maninona koa ty dada e? Ka ny fitahany kala Dorety ry za anaka a! Oji, fa ny fitahany ahoana koa? Za ange efa niteny anareo e! Haka ny volako fotsiny kay no tena but an'i-kala an'iny teo ko. Le dora kely zanak'i Rakato ne efa niandry azy tery amin'ny sisiny tery e! Humm tssy. Dia nabosiny le dora kely izany izy raha ny azoko tsara? Tsy nabosiny fa kala an'iny mihitsy no mandainga mody milaza hoe dadatoany hono za akaiko. Dia vola ohatrinona izany no lasany tany? 5000 ariary e! Ankoatr'izay efa lasany taloha ary izany ko. Enao zany ny fatra mpifidiko, 50 alina omena ny sipa, nefa ny aty an-trano 30 alina kely no mba fohy hanomanana ny fisehoana anah. Mikakery ny amboa kely tiana zany ianao ko. Aza mandatsa otran'io moa anaka a! Ok aloha hina paraky kely farany ato antokotany ato melohan'ny hiboroseko nify ka. Dia ho afoiko ve zany zany le paraky matsiroko ty e? Eh, mino aho fa mbola ho elaela le dokotera iny vao ho avy eo ka. Eh, efa hatreo aho miborosy nify. Ody ô! Efa ao ve Raprezy? Loza ity fa feno paraky ny vavako. Ho ateliko any rangahy ty a! Zay! Eh, hanao bisou kely ve aloha tsika dokotera? Oadray. Za koa ne tsy mbola nanao sipa hatrizay niainako e! Efa be ihany ireo nikaoty ahy fa tsa teko. Tena nendrasako anao fahadiovako. Mandroso dokotera a! Hay ianao efa ato? Ah, ie. Ary toa vaky ny hery e! Tena mampime ahy mihitsy ho'a ny miresaka amin'ity vehivavy ity e! Tena mahatapa-tsinay mihitsy Raprezy a! Ka ny ahy izao ny fimenao mafy be iny mihitsy no nanaitra ahy ko! Zany? Lasa te hihomehy za marina! Le rangahy ty marina! Oadray! Toa kofona amin'ny fimehezana koa ity vehivavy ity. Loza izany marina a! Izy mimehy nefa ny ao am-bavany mbola feno paraky. Oadray! Dia inona no atao amin'io dokotera? Ao aloha sokiro amin'ny tanana aloha ilay paraky ao am-bavany e! Ao! Fa raha tsy izay io prezy tena tsy afaka io a! Sao dia mba misy gan-tanana kosa aloha any aminao dokotera a! Jereo nge fa tena mihosina paraky mihitsy ange ty izy e! Tsisy an'izany aty fa fimailo izao no misy aty ko! Ahoana tsara hoe dokotera a! Ho andramana sao dia mba mety ve? Ah tena mety mihitsy io ka! Hay! Akao rano mihitsy aloha anondrahana azy fa jereo ty izy ko! Hay ve? Aleo antsoiko ary Raberta haka rano azy e! Ee! Raberta! Ô Raberta! Ahoana izay Raprezy malalako a! Malalako, malalako, inona fa itondrao rano amin'ny seau aloha aty haingana e! Dia avia aty koa ianao mikosoka an'ity orona sy vavan-janakao ity fa tsy. Aa, aa, ho avy e! Ah, mba vetivety kosa izy dia tongako. Fa Fa naninona izy io e? Aa, toran'ny teo izy nefa ny vavany mbola feno paraky dia io izy kofona io ko. Jereo ity izy raha tsy ohatran'ny mila tsy hahetsika aza. Fa loatra anie izy io e! Andro lehibe eo amin'ny fiainany kosa anie izao e! Ary tena torana anie izy dokotera e! Tsy mihetsika intsony marina ny zanako! Ary toa torana tokoa e! Aa, ho eto miditra aty an-trano aty izy rehefa voadio anao dia za aloha andeha haka fitaovana vetivety. Ah! Tena ratsy be ny voka-dratsin'ity paraky ity rahavana a! Marina e! Dia efa manahoana izy io Raberta a? Efa mba miaina tsara ka! Nisy an'iny tuyau mankany am-bavany iny koa no nitroka an'ireo paraky tafiditra tany amin'ny lalan-drivotra ny tany sy ny avokavony any dia dia mba efa tsy naninona ka! Fa inona hono izany no nahatonga anazy kofona ny paraky tao e? Tsy haiko anie izay nifanarahan'izy dokotera tao e! Mety nitampitia be loatra angambany dia tsy voafehiny intsony. Sh! Ataon'ny dokotera inona koa nefa olona ohatran'io e? Raha tsy olona mbola tsy nahita vehivavy izy ko entampitia amin'izay vehivavy efa lany zara. Basy-nary fito! Anjara ny fitiavana retsy a! Ohatry ny anay sy dadanao zao a! Fifaliana foana, tsiky lava miaraka aminao. Sh! Lozako aloha ianareo ka! Mitovy ihany ny miresaka aminareo mianaka ireto. Tsy ny reniny tsy ny zanany fa samy misy ohatry ny tsy ampy kely izany daholo. Ka zay le fitiavana ry kala a! Tsy hay refesina mihitsy ary tsy hain'olombelona ravana io an! Mandroso ny manaraka e! Audrey, Tô président an! Mipetrapetraha aloha e! Mipetrapetraha! Misaotra dokotera a! Fa marary inona indray ianao ity e! An? Aa, tsy dia hoe marary aho fa hitanao? Tsy mbola hitako ka! Tsy izany fa momba le fisehoana nahemotra amin'ny lahady re e! Tsy azoko. Dia ho sanatria ve ho ajanona prezy a! An? Aa, tsy ajanona sanatria fa banky aho a! Tena hoe borona! Mbola tsy azoko ihany a! Banky nanao inona an? Afaka tamikala dorety kely aho dia niditra tamikala lolona indray kay mbola naka ny volako ihany koa ny tanjony ko! Mody mba miangolangola sy miantso chérie chérie kay ny mamony aho dia nodioviny daholo mihitsy ny volam-pokontany ko! Tao amin'ny birao nge izany e! Loza anie izany dokotera e! Eh! Fatra mpifidy malala ianao izany ko maka ny tsy pointure? Oka re e! Mba fidio ihany izay tokony sahaza ny taonanao sy ny voninahitrao e! Body kely ve? Eh! Raha voninkazo izy dia rose misy tsilo tena mandratra a! Ary raha voankazo dia inona indray dokotera? Voankazo tsara tarehy mampilendalenda a! Fa nony nohanina dia feno olitra tsy azo atelina rangaha ty a! Ah, aleo ihany zany de manary dia amin'ny toaka ko. Tsy famelomana ny toaka fa mamono raprezy a! Sady tsy efa vokatry ny toaka ve ny anton'izao retraretra izao e! An! Ary mbola misy fiantraikany ratsy amin'ny fahasalamana koa ny toaka rangaha ty a! Aza mandatsa tsony re dokotera a! An! Fa hono hoa e! An! Dia ahemotra indray ve izany le fisehoana amin'ny lahady? Ka zany mitsy nge no saika mba hifampiresahantsika mianaka aloha e! Za zao mantsy a efa boribory tanteraka ka mba mety ve raha vary tsy misy laoka no hanintsika amin'ny lahady io? Tch! Eny ary e, ao fa mifanampy ary tsika e! Misaotra leroa a! Andraso. Ty. Ty a misy 100 ariary, dia ataovy izay mety amin'iny ihany. Nda! Tena misaotra mihitsy anaka a! Ny fitafiany indray, za nividy azy eny an-tsena e! Dia ho afarako aty izy haka azy rehefa azoko ilay fitafiana. Marina izany leroa a! Ao fa dia misaotra re dokotera a! Tsisy isaorana e! Sady sitrana ny nofo a no sitrana ny fanahy e! Ka aleo nga ilaozako kely ianao? Andao ary e! Sady za koa izao efa hiala tato fa. Mbola andeha hividy an'izay eny an-tsena aho izany ko no. Hay! Dia mahavità leroa a! Ampy tsara ity vola 100 nomen'i lahy ity ko sa ahoana? Ndao ary dada, ndao. Ary mahafatifaty anie izany zanako izany anatin'ilay akanjo e! Aa! Maninona? Mety be hoa le akanjo e! Lafo vidy be zao iny a! Ary ity mihitsy ilay akanjo nitsiriritiko be tany an-tsena iny nefa lafo a! Fa taiza no nahitanareo vola nividianana an'iny? Sanjila akia! Avelao izy mba hireto fa androny anie androany e! Zay! Efa milamina dôly zay ny ato an-trano rehetra ka! Mandehana amizay ndry miafina any an'efitrano ary! Sady efa ao am-bavahady ao koa ry dokotera sy ny namany a! Maryline a! Andraso eto a! Rehefa tedaviny ndry na antsoina vao miala eo a! Ieny ry mama a! Ary ndry koa maninona aty? Mandehana maka ary amin'ny olona ary za ihany no miafina ato e! Mbola oviana koa no nisy an'izany hoe ny zanaky ny patron no andeha ho angatahana dia ny zanaky ny mpiasa no andeha ho afenina? Aa! Maninona hoe fa tsa henoko tsara any? Mandroso re tompoko ô! Misaotra tompoko, ie. Mahazoa toerana tompoko. Misaotra tompoko. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga tokoa ity le andro malaza nandrasantsika. Mangirana ohatran'ny lon-kakasana. Fotoana natao mba hifanatonana. Ifampiresahana fa tsy hiavonavonana koa dia am-pitiavana feno ary tompoko no anontanianay anareo hoe mbola misy andrasana ve sa efa tafavory daholo ny fianakaviana e? Andana hoa ndry mandeha maka ary! Hanao sabotage ny tokantranoko koa ve ndry io e? Tsa misy idirako ah! Sao dia ndry io no miditra amin'ny ahy? Eny re tompoko, manga dia manga tokoa ny kabary famaliana toy izao ka ny andrasanay izao dia ny hanononanareo ny zaza vavy izay angatahanareo ko. Eny ary e, ka henoy tsara ary fa ho tononiko tsara eto ny anarany feno e. Eny hatramin'ny lokon'ny fitafiana anaovany sy no anaovany miditra eo mihitsy aza e! Lazao haingana ary fa maika hiantso azy anie zay e! Eny ary e! Ka zao ary no anarany e! Razafiarimanana Marline. An! Ahoana hoe e? Ee, manao akanjo lava voaly miloko mena midorehatra izy amin'izao fotoana izao tompoko. Oe! Mary a! Mary o! Mivoaha tao ndry fa efa tonga anie ilay fofombadin-dry e! Dia tsy aleo ve izaho no hitady azy tompoko? Oe! Efa tia re aho chérie-ko a! Hihi! Hanambady dokotera ihany aho! Ndeha jereo fa misy torana ao ambadika ao! Hihi! Tena tsy rariny kosa izao dokotera a! Tsy vanona ianao! Mpamadika! Tsy azoko. Fa tsy io ange ny angatahako e! Fa ny zanakao vavy. Ka izy ihany no Razafiarimanana Marline e! Tsy azoko koa Iny ny izany. akanjo novidianao ary nasainao nalainy tany amin'ny Major, tany amin'ny hopitaly iny. Andao aloha vonjena ny zanako ka! Tena tsy manaiky an'izao moramora foana aho a! Loza inona re ity Andriamanitra ô! Aa! Miala teo mihitsy aloha ianao fa tsy ianao mihitsy le nangatahako aty fa io zazavavy torana io! Miala a! Aa! Ka efa nanahoana ianao izay ry Mary a? An? Inona tsony moa ny raharahianao ze manjo ahy any e! Na ho faty rahampitso aza. Iny ny akanjo novidianao fa tsy mila aho. Oadray. Ary ireto vilia be dia be milahatra feno sakafo ireto, zao sahaza azy! Oadray. Zao! Oadray Zao marina. sahaza an'itony! Eh eh! Malahelo toerana angaha? Lasa mandeha any. Andeha koa zay ry Mahandrava efa. Ny efa eo am-pelatanan'olona no alaina satria matahotra ny olona anzara angamba. Ho ataon'ny dokotera inona koa moa izay olona ohatran-dry io e? Sady tsy bika no tsy endrika no tsy fahaizana. Allez! Allez mandeha any hoa! Andao ry Mary a! Andriamanitra tsy andrinareo, andrinay e! Ndao mihitsy tsika handeha ry mama! Ndao! Andraso aloha e, andraso aloha. Zao ry zareo a! Misaotra an'Andriamanitra aho fa nisy an'ity fotoana ity. Ary soa ihany fa vao ety am-piandohana dia efa fantatro ny toetranao. Ramatoa kely Mirana. Ahoana izay chérie? Soa ianao. Tena tsara tarehy. Hay, misaotra lesy a! Saingy indrisy ny toetranao tsy tiako. An? Tsy mety amiko ianareo roa vavy e! Tsy mety! An? Samy vavana daholo. Ka tsofy rano aho hiala teto e! Tsy maninona na dia tsy hanambady intsony aza aho raha ohatranareo daholo ny vehivavy ho vadiana. Sh! Veloma nareo e! Ndana koa nareo mianaka mandeha any e! Dia avelao samy ho basina ary fito eo daholo. Sh! Esy, andao ry Mary andeha, alao raho eo. Zay koa lasa e! Samy voa zay. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Basinary fito. Tantara nosoratan'i Clairantine Sylvia. Novelomin'i Tovo. Salohy. I Ainasoa. Tsiry. Ary i Anita. Nandray feo sy nanantontosa. Tovo Andriambilolona. Studio. Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.